Fa maromaro mandeha agny manko aminareo zegny Diego ao regninareo vola mandeha andeha hividy andeha hividy olo baka reo depuis le début de toute façon reo mividy olo fô fa ninakany ihany hita tsy regnitsika koa discours-ny Andry Rajoely igny, atsika tsy mijery Andry Rajoely, atsika tsy mijery Ntsay Christian, atsika tsy mijery raha tadiavintsika Andry Rajoely miala miaraka Mamy Ravatomanga, Mamy Ravatomanga mbola continue mandeha mividy olo, mandeha mividy olo, azonareo zegny partout izy mandefa vola fôtony hitanao vola halatra jiaby igny izy ampiasainy zio boka, izy nampiasainy volan'ny halatra. Za amizay mitodika aminareo ray aman-dreny, hitanareo fa nanabiagna lalana anie mpianatra, fa hitanareo nanabiagna lalana mpianatra, zokony tsy mpianatra io fokony misy problème amin'ny fitondragna aty e, exemple anareo mpiasan'ny secret anao, firy année anareo mijaly tsy mahazo karama, azonareo zegny, anareo retraité firy taogno anareo tsy mahazo karama retraite-nareo, anareo mpamboly firy taogno tsy hajaindreo raha ambolinareo, donc io amizay fa tsy ny mpianatra eky zalahy e, nintsika jiaby izy io, nintsika jiaby izy io, soit nareo miambigny ireo zio mandeha amy quartier nareo tifitifirinareo tifitifirin-dreo koa zanakanareo, de toute façon ndre migrève anareo ndre tsy migrève anareo c'est pareil, c'est exactement pareil, donc mbô fandray tagnana amizay tsika zio, mbô il faut qu'on soit unis volaniko aminareo zegny, mihetsefa amizay vahoaka jiaby eran'i Madagasikara, magnadoso Mamy Ravatomanga ndraiky Andry Rajoely, directoire militaire zegny atsika tsy mijery zegny fôtony olon'ny Mamy Ravatomanga andeha hitondra zo, azonareo hita maso fa Andry Rajoely fa tsisy olo tia izy eky, fa tsisy olo tia izy Andry Rajoely, anao Andry Rajoely anao koa mbô misy fô hely zahava raha mandalo à Madagasikara mahaiza magnapetsaka démission, mahaiza tsy tian'olo, tsisy olo mila anao Andry Rajoely e, fa hita maso zio, olo vangivangianareo fo zo, de toute façon tsy mila porofo fa anao tsy navita raha, fa hita maso, hita maso mipetraka eo mipetraka misaora anao vandy fo raha nataonao depuis le début ary anao karaha mbola magnano propagande fo anao koa mivolagna fa eo zegny fa eto izy aleontsika hagnampy aleontsika andeha mikoragna amy mpianatra mpianatra andeha hivangianareo boka zo safidinareo le mpianatra andeha vangianareo andeha ambaranao vandy ary karaha izy io amezanareo vola mpianatra anareo mpianatra io Orongina fitondragna ty nde tianareo nde tsy tianareo orongina fitondragna ty j'espère que vous arrivez à vous regarder dans une glace namanareo naty anareo nazo vola anareo nangigny a heureusement tsy anareo igny a dikan'izegny vola atakalonareo namanareo Vola takalonareo raha jiaby, anareo tsy mandiniky fa anareo le mpiantra, anareo avenir amare. Tsisy ady moramora mais misy ady tsara pour la victoire. Izy koa azonareo io, azovy voalohany ravoravo, azovy andeha amy lalabe aminareo jiaby Andry Rajoely koa miala eo, anareo jiaby ravoravo mandeha amy lalabe, anareo jiaby magnano cortege mandeha amy lalabe, raha zay fa haiko. Fotony fa haiko fombanareo. Donc atsika jiaby ray aman-dreny jiaby amizay anareo fikambanan'ny vehivavy e, anareo fikambanan'ny tsy haiko azovy e, eh c'est l'heure zio, il faut que les gens bougent maintenant. Andry Rajoely fa étouffé, ely tavela izy mangady lavaka anazy izy zaraiky fo. Anareo maramila tsy nahazo engagement, Tsy leranareo zao magnampy vahoaka zala an! Tsy leranareo zao magnampy vahoaka. Anareo mpiasam-panjakana ny licencier-gna fotony nagnano raha tsara, tsy leranareo zao magnampy vahoaka an! Anareo chauffeur ny bajaj, anareo olo jiaby ô, anareo koa izy koa anie mandroso ta Madagasikara io, anareo voalohany koa mahazo vola koa. Anareo mahazo client olo mandeha bazary jiaby olo jiaby magnano io volaniko aminareo nin'olo jiaby io. Mbô mahaiza eky mifankatia tsika miady zo nin'olo jiaby. Tsy miamby université magnano grève tokony ampiagna tsy zanakanareo mbô tsisy zanakanareo agnaty université ao? Izy koa misy raha voa zanakanareo tsy malahelo anareo? Izy koa rô nampianareo izy koa rô nampianareo tsy voatana ny force volaniko aminareo zegny niany rô mandeha a à la mairie, anareo mandehana am gouverneur ary, soit mandehana am prefet ry, soit mandehana am tragnon'i Jocelyne Maxime, soit mandehana, za tsy hivolagna iroagna ma non, miambigny eo zay amaiza explication, anareo koa fa tsy hagnano, ka ianareo président nareo miala izy, zay empaka volagna. Anareo maramila fa misy hita, hita tsara fa a Diego ao maramila fa kivy, reo mahay miteny tsara, reo fa hitanao fa kivy, c'est juste un petit truc comme ça, maramila fa lera zio, anareo contre gendarme, gendarme koa nahazo vola e, gendarme koa niraka général bombe e, général bombe zegny fa comptegna leranazy. Za fa mivolagna, NC Christian nde tianareo nde tsy tianareo, izy tsy maintsy hiala eo. Anareo mavozo, ah Andry Rajoely izy koa magnapetraka demission, izy magnano troisième mandat, Andry Rajoely izy koa mapetraka demission, izy mivadiky civil karaha anareo lambda, io amizay mandeha plainte boka. Andry Rajoely e, anao koa ny double nationalité, anao nangala nationalité français taminanao majeur. A! Mamy Ravatomanga, Mamy Ravatomanga, anao koa fa tsy français, anao koa tsy gasy e! Anao fa nangala nationalité ivoirien. A! Io amizay justice magnano asanazy. Fa à condition volako aminareo, raha fa tokony ho vita Io tsy mila mandefitra eky atsika, atsika mila miposy, miposy jeunesse tsika mila miposy, anareo jeune io histoire anareo volaniko zay, io tsy histoire anay, nareo volagna za avy any non tiako anareo magnano izy au moins anareo volagna zay navita koa, zay volagna aminakahy vieux teo non za anie tsisy problème ny delestage, za tsisy problème mega, za tsisy problème ny karama. Zahava ry aman-dreninareo niasa pendant des années des années tsy mahazo retraite nazy. Même anareo avocat, anareo juge, anareo police, jiaby zegny anareo misy problème amy fitondragna io, zavanareo trehinareo matsiatsiaka anareo mandeha magnano grève, zavanareo rangers-nareo. Or que ireo mahavita magnaboaka vola agnatin'ny pack, agnatin'ny gony andeha rasaigna amin'olo. Fôtony haindreo fa mangozohozo ny fitondragnandreo io. Izy koa reo tsy navozo reo tsy nagnaboaka vola. Mbô mahaiza koa mivolagna he volanareo io possible za mahazo be benjigna maresy nareo koa miala eo. Niana nareo ifendreo. 25 mille 25 mille ariary lany izy igny amare mbola hipody eo koa jalinareo or que ireo koa miala eo possible 25 mille ariary iny mivadiky 2 500 000 karamanareo zegny. Exemple, Madagasikara koa ny mbola maro raha mety amboarigny e, contrairement eto amy France volaniko aminareo zay usine fa feno agny, na Madagasikara tsisy usine. Anareo volagna usine maro madiniky aby usine io ao tsisy usine. Donc atsika jiaby tompin-draha io izy io, atsika jiaby, anareo mpiasan'ny l'hôpitaly, anareo mpampianatra, ambelanareo élève-nareo mandeha anareo tsy hagnampy reo. Anareo soi disant ty hiala le fitondragna io, ino zay karaha tsy mahita soranareo. Ambara amizay anareo volovolagninay, anareo volagna azay boka tsy tezigny fa atao forcé. Aboanareo amizay reo fa mangozohozo igny. Nareo bora réglage anao mandeha amy lalabe. Congo anao mandeha amy lalabe. Jocelyne Maxime anao mandeha amy lalabe anao koa fa tsy mila volagna. PDS mandehana amy lalabe, anareo jiaby mpagnano politique ao, i Bejoma, i ry azovy ah maro ao nagnano soit disant candidat maire candidat, mandehana amy lalabe nareo fa lera zio, poussianareo vahoaka, tant que la l'union a toujours fait la force. Izy koa maro anareo amy lalabe, io volaniko aminareo zavanareo mbola tsy maro anareo, zavanareo maramila aby io mikoragna tsara amindreo, amindreo mpianatra aby io, mikoragna amezanareo amezanay lalagna anareo volagnindreo. Ah en même temps izy koa nareo jiaby avy eo tsisy forage zegny andeha hidriky. Mais à condition olo jiaby avy zay tsy mandeha ao volaniko aminareo zegny, zay tsy magnano grève mipetraka an-tragnonazy à Diego Suarez ao, à Madagascar ao, dikan'izegny tsy fitiavandreo tanindrazana, dikan'izay rô d'accord amy raha mandalo ao Madagascar, amy tsy fia- tsy fitiavagna jiro, amy PPN manonga, amy la santé zéro, l'éducation zéro, usine maty, anareo mpiasa secret lerany izy io, firy fois anareo nitomagny, magnano grève poussière, niana anareo misy olo magnampy anareo, ino pitranareo antragno zala? Sa anareo fa nahazo karamanareo? Sa fa tsara la vie nareo zio, adignanareo raha navoanareo taloha? Adignanareo nareo nandeha tamy la mairie magnano téléthon tsy haiko, an, misy mpianatra anie nagnampy anareo tary sao tsy hainareo. Ny any mpianatra mila fagnampiagna. Reo jiaby mila miala, gouverneur miala, normalement il faut tout nettoyer, il faut tout nettoyer parfois, il faut tout nettoyer pour mieux, il faut tout détruire pour mieux reconstruire. Zio ty mila détruisegna gouvernement io. Tsisy raha vitan'ny gouvernement fa hitantsika maso. Développement zéro, économie zéro, raha jiaby nivonian'i Mamy Ravatomanga. Antsika anie variagna amin'i Andry Rajoely e. Antsika variagna amin'i Andry Rajoely e. Adinantsika Mamy Ravatomanga resaka trafic de bois de rose, resaka volamena, resaka cocaïne, resaka famoniagna olo. Pierre précieux, armement, mafia, raha jiaby zegny ninazy. Atsika variagna, variagna amin'i Andry Rajoely atsika, fôtony izy président marigny, mais Andry Rajoely c'est qu'un pion. Izy magnasary ny volony, ah adosiko premier ministre, adignan'Andry Rajoely mba premier ministre tsika hiala, izy nivolagna ah tsendriky miala anao. Fôtony Mamy Ravatomanga vola eo tseny claire magnadoso izy ny any anao magnasary ha agnadoso anao reo anao mivolagna fa nangingo olo au contraire za va olo mbola nihetsika fo Andry Rajoelina tokony mahatsapa tegna amizay anao anao olo be kone tokony mahatsapa tegna amizay anao fa anao tsy tian'olo marigny Atsipitsipinao vola amin'olo eo magnasara ah tian'bahoaka mamim-bahoaka Andry Rajoely anao tsy tian'ny vahoaka Andry Rajoely e il faut être couillon il faut être fou pour accepter que anao mbola tian'ny vahoaka amy raha ni-detruisena io tsisy raha namboarinao Andry Rajoely e Madagascar ao tsisy raha namboarinao tsisy raha nandeha resaka megawatt volagninao zegny tsisy raha pare usine éthanol zegny madaminao nandeha tagny jusqu'à niany tsisy raha pare ao Isan'andro anao mivolagna ah fa ho avy zo, fa ho avy pipeline e, fa aty panneau solaire, raha jiaby or que tsisy raha, tsisy raha, izy koa nisy panneau solaire zay tsisy delestage, 400 megawatt zay tsisy delestage depuis anao magnano propagande-nao jusqu'à niany ty tsisy tsisy raha vitanao, mbô mahaiza mizaha fa tsisy raha vitanao ao Andry Rajoely e. Zay volagno afodianareo amizay frontière zio ataova karaha système etat fédéral ataova karaha système etat fédéral maramila mangala zo gouverneur militaire afodinareo amizay anareo fa mikoragna fô afodinareo frontière tsisy olo avy mandeha magnampaty antreny ambila on va d'abord tout nettoyer on va nettoyer tout Fôtony maloto tany jiaby ao. Aia meran'i Diego nareo? Tsy nanenina anareo zio? Tsy nanenina anareo zio ny nialany Jean Luc Djavojozara? Azovy mitomagny zio? Ha? Jean Luc Djavojozara zay ny sauver secret avia aty anareo amezako salle gratuitement, avia anareo am pla- am place la mairie ao, aleo anareo magnano grève nareo, mbola fitandreo koa izy. Io baka on sait ce qu'on perd, on sait pas ce qu'on gagne comme on dit. Hein? Ino raha ve- na- nivolagna PDS le tsisy teo, est-ce que nivolagna? Ya bora réglage nandeha namangy, nandeha namangy fa tsisy à part ah délestage eh oh na ino oh, eh, à part zay tsisy. Tokony miaraka amin'ny vahoaka anao karaha marikitry vahoaka bora réglage. Anao marikitry vahoaka. Zay nde slogan-nao. Ka ia namanao jiaby io nagnano propagande taminao igny. Ka ia namanao jiaby, aleo tsika, azova ndeha asaky hitifitra anareo ary. Hitandreo anao ary bora réglage. An, niany fa regninareo fa nisy avion nava Diego ao nandeha nitondra vola. Vola zegny zio andeha amiagna olo, andeha hikasy magasin n'olo, fôtony magasin n'olo aby io concurrence amy Mamy Ravatomanga. A magnasary manjobajoboka raha comme ça nareo andeha profiter andeha hitifitsy olo. Andry Rajoely fa tsisy fa tsy hainy raha ataony izy avoa avoa mare izy amy Sadac avoa mare izy amy communauté internationale mitady issue de secours baka izy io zay mbola tanànareo io eran'i Madagascar tanànareo io io tsy maintsy miala Andry Rajoely io miaraka Mamy Ravatomanga Mamy Ravatomanga doit être jugé pour crime contre l'humanité. Zegny raha tokony avoa gouvernement ty. Olo tokony mivolagna ok ah basy eky raha ataontsika ty e depuis dix ans atsika eo tsisy raha vitatsika matimaty olo jiaby économie tsy manjary atsika tsy mahavita magnano usine vahoaka mijaly tsy mahazo retraite, vidin'ny ppn manonga, tokony ah atsika fa nihina vola be eh, atsika hiala amizay fa isan'andro anao andeha hagnano ko hagnano hivolagna amy tele amy facebook or que anao mivolagna ah olo amy facebook ao mikap- watawata mikapokapoko, la preuve Ambarako anareo, l'arme le plus repandue dans le dans la guerre c'est la communication, na toa anao mampiasa io Andry Rajoelina, zay koa mahavita mampiasa io. Anao magnano desinformation, zay magnamia information marigna. Anao mavanda amin'ny vahoaka, zay mivolagna le contraire amin'ny vahoaka. Io tsy mila porofo zegny, porofo fa hita maso jiaby raha mandalo ao. Hita maso jiaby raha ataon'ny zanakanao, raha ataon'ny ministre anao, raha ataon'ny député pour anao jiaby igny. A amiagna vola Toamasina, amiagna vola Tamatave, tsy mila mi-grève mpianatra tsy mi-grève edy. Tsy hain'ny mpianatra anie avenir anareo io. Anareo anie angala fitondragna io amare. Anareo anie force amare. An! Anareo zio andeha anareo koa azon'ny place io andeha tifitry vahoaka zegny anareo, mety aminareo zegny, possible zanakanareo amaray tifirindreo mety aminareo zegny. Bien sur mon frère, raha zay fa volaniko isan'andro, zavanao reo fo atsika nisy maire Jean Luc Djavojozara, io tsy voatana igny. Izy koa nambela anjô maire Jean Luc Djavojozara nagnano raha teo jiaby, za fa mivolagna aminareo terrain Njakaka io fa vita. Atsika tsy nijaly rano. Meme électricité mba atsika mbola tsy nijaly fô. La base, la base des choses. Ah! Fôtony touriste avy amintsika ao anie. Diego anie tsara. Diego anie tsara. Tsisy raha tsisy amintsika ao anie. Ah, atsika port tsika io. Atsika tsy bloqué volaniko zegny. Izy koa misy fampiadivagna fa atsika tsy bloqué, atsika misy port. Magnano ravitaillement. Zay volaniko afodianareo frontière. Afodianareo frontière. Anareo agny boaka Ambilobe agny, Ambanja agny, afodianareo frontière. Ity koa boka Ambilobe ty akory? An, niala boka NC Christian io. Nareo vola ah zay tsy hetsiky izy koa tsy tsy amboarina NC Christian pont mahavavy io niala boka izy io ino koa vavabenareo ino vavabenareo anareo Ambilobe ah mbola ho an'iny mbola ho avy Ambanja mbola misy volan'ny kakaony Mamy Ravatomanga ao ambolia fo anareo aleo anareo mambolia fo ambola Mamy Ravatomanga mihina force nareo Les militaires et les gendarmes doivent se retourner contre l'État. Ary za mivolagna aminareo en tant que maramila volaniko, anareo gendarme, anareo tsy madigny maramila. Asanareo tsy hainareo, anareo maintien de l'ordre. Izy koa idirany maramila combat urbain nefa nareo gendarme. Nefa nareo. Tsy zegny tadiavinay e! Zay mila raha milaminy. De toute façon anareo koa agnisany victime am raha mandalo ao Madagascar. Anareo agnisany victime zava karamanareo. Obligé nareo mandeha magnano kolokolo mi attaquer tomobile aby io, aia assurance nao, même fa misy assurance, ah misy problème ty, ah amboarako ny chef. Zay moka volagna anareo. Anareo koa nisy vola, mampy karamanareo, anareo tsy andeha hagnano zegny. Na toa nareo nagnano zegny, tsy ampy karamanareo. Maramila koa kara zegny. Ah, karaman'ny colonel maramila gasy première classe aty. Première classe aty karama. Vous rendez compte? Ino responsabilité nareo amizay? Anareo force zegny. Ino responsabilité nareo? Firy olo andesinareo? Firy olo commandenareo? Zegny karamanareo? Anareo ravoravo? Anareo ravoravo? Ah non! Ha! Zava-teninareo mampalahelo koa nanareo io fa izejegnanareo anareo fo anareo tsy malahelo tegnanareo baka. Anareo anie tsy malahelo tegnanareo. Ya fa lehibenay ao baka magnamia ordre. Eh, à un moment donné, il faut désobéir. Il faut désobéir. Ah. Andry Rajoely, Mamy Ravatomanga, Général Labombe, areko fa loso, NC Christian. Areko fa loso, mila efitra aroe telo tavela. Telo tavela. Azonareo zegny? Donc mialà anareo jiaby. Anareo jiaby mialà. Soit anareo miaraka amin'ny vahoaka, anareo ministre, anareo député, izy koa mbola tia tanindrazagna marina, magnaraka le vahoaka. Samby olo mipetraka tany misy cité ny reste à Tuléar, afakandro Christian reste à Mahajanga. Andesa vahoaka anareo, anareo tsy voafidy tagny t'Antananarivo. Ah? Firaisankina, firaisankina ino mba io? Ah? Anareo anie tsy voafidy tagny. Donc andesa vahoaka anareo. Anareo mahavita mamoro mamoro olo allo ha élection député avia anareo avia anareo navy le vahoaka niany anareo tokony magnano grève anareo agny Antananarivo. Non, je suis désolé. Izy koa marigna aminakahy, marigna aminakahy fô. Izy koa diso aminakahy, diso aminakahy fô. Ndesa vahoakanareo tany nahavoafidy anareo. Ah? Samby olo mitana ninazy. Karaha io au moins tsisy olo andeha hagnano renfort aty zegny. Andeha hagnano renfort aty. La faute nareo anie. Ro baka Majunga obligé nandeha nagnano renfort Antananarivo hitandreo nareo tagny baka. Au contraire izy koa nareo nipetraka ta Tuléar soit Majunga soit un peu partout samby olo zavany samborindreo député tsy maintsy aboakandreo. Anareo misy immunité parlementaire. Tsy tokony samborindreo anareo. Anareo avocat ampietsefa olo. Zio olo jiaby tokony mihetsiky ambelanareo mpianatra zaraiky fo magnano raha tsy possible eky zegny. Mpianatra io misy zanaka anareo. Misy live nataony misy tsy haiko viavy zay nagnano live hitany maramila haiko maramila igny haiko mara izy tsotra marigny nagnano video tsy haiko io ha anao zanaka tompokolahy eny fa babany tsy haiko io maramila anao mbola zanakanay volagny hitanareo zay Dikan'izay maramila io izy mandiniky contrairement au gendarme, gendarme avy boaka Diego anie boaka Antananarivo, gendarme boaka Antan mandeha mitifitra Antananarivo any boaka ia? A tsy boaka Antananarivo reo, io raha kiniagna c'est ce qu'on appelle diviser pour mieux régner. Mitifitry borogno amizay olo. Raha volaniko aminareo zay, basy eky, basy. Io ka zambelanareo eky le fitondragna an'i Andry Rajoely io. Izy koa atsika zio miala eo, atsika diadiavina Andry Rajoely jusqu'à ampahafaty. Ataony fa nahazo izy, naresy izy. Général bomba vola akory tsy naresy naresy gendarme na naresy vahoaka. Zay fo agnatin'ny lohany Andry Rajoely. Ah rô namakimaky raha, rô nagnamamba, on s'en fout. Anao mahavita magnampody fa igny nanolo ny vony anareo igny 22 igny. Zegny atao 22, za matoky mbola maromaro zegny asitriky nareo baka. Firy olo samborinareo? Aboatsy eny kolo samborinareo jiaby. Anareo agnatin'ny prison ao. Anareo agnatin'ny prison ao. Pénitencier, anareo tokony mihetsiky miaraka vahoaka. Zay olo hitanareo fa tsy dangereux agnatin'ny prison, aboanareo agny. Enareo izy criminel, tananareo. Le olo tsy dangereux, juste izy contre le politique, aboanareo. Ambilà izy hiaro vahoaka. Or ry Marcellin, or Jo Joasy un truc comme ça, maromaro ao. Aboanareo agny rô. Olo tokony miditra agnaty prison zao Mamy Ravatomanga, eforognonandreo jiaby io araiky ny vola, ah volamena ty nivadiky vy, ah 73 kilos d'or agny, ah per précieux, ah valise mena, bonbon coco, trafic-ndreo jiaby nandeha. Zegny olo tokony miditra agnatin'ny prison. Avy koa ireo HCCO nagnamia nivolagna fa Andry Rajoelina nahazo or que Mamy Ravatomanga fa nagnefa reo jiaby tao. Anareo karana magnamia vola Mamy Ravatomanga koa. Leranareo ho avy un jour. Anareo koa tsy magnamia vola izy, izy tsisy vola, tsy vita ny raha ataony io. Io amizay anareo ty volagna, ah zay ty gasy amaizinareo, mais eh, eh, rentre là dedans alors. Ah, accepte. Au lieu que anareo magnamia vola izy, anareo magnano cotisation koa, ampianareo koa vahoaka hiady-zonjo. Comme ça, anareo jiaby mahavita mi-commande zay raha commandenareo. Tsy miambigny olo baka Antananarivo mi-commande ciment, anareo amizay mahazo. Agny dokana importé, tsy haiko azovy 2000, tsy haiko THM, jiaby ireo mi-commande magnano trafic d'armes, magnano raha jiaby. Non, c'est pas comme ça. Il faut s'intégrer. Anareo no ah zay zay gasy. Oui, je vous considère anareo kama karaha gasy. Za boka tsy magnavakavaka volaniko zay. Il faut dénoncer. Anareo ndraiky mi-allumer. Amare rô rongona. Avy rô igny. Anareo arrêten'olo. Anareo volagna fa ireo olo aby igny amizay raha tsy fagna. Fa hitanareo raha tsy manjary. Raha tsy même anareo karana, même misy un petit peu. Allô? Ka ianareo olo bon, atsika contre Mamy Ravatomanga koa. Izy magnambanimbany atsika. Izy mandroboka économie atsika. Atsika tsy mahazo commande direct en Chine. Atsika tsy mahazo commande aty. Mila mipasse Antananarivo raha jiaby. Mila commander raha jiaby. Eo koa nareo mivolagna. Bon, aleo tsika hagnampy olo aby ty koa, ireo vognona hagnampy atsika. Zavanareo, olo jiaby mitombo marché nazy. Tsisy olo tompo, ah za tompy ciment, za tompy. Eo amizay misy concurrence. Misy concurrence, le prix manonga soit mijotso. Tsy maintsy mijotso prix. Karaha zegny koa mandeha mizaha investisseur international. Fa tsy Mamy Ravatomanga, ah Mamy Ravatomanga agnamboatra pont, Mamy agnamboatra entreprise Mamy Ravatomanga agnamboatra lalagna, ah entreprise Mamy Ravatomanga mikarakara letchi, mikarakara la vanille, mikarakara cacao, mikarakara raha jiaby enao mais on va où là? Aia concurrence amizay? Izy mahay manonga fo ninazy, anareo amizay diadiavy, resaka tourisme mbola dira, izy koa fa raha idiram-bola, tsy maintsy idirany Mamy Ravatomanga. Bientôt katinareo io idirany Mamy Ravatomanga, vous allez comprendre votre douleur. Ah, vous allez comprendre raha volaniko aminareo zegny. Fa ela za mivolagna zegny, izy io ho avy raha raha volako jiaby igny zavanareo izy io. Sasa tato ny vola matanjaka Andry Rajoelina, PM tsy voa io tsy voakitikinareo, ma aia nareo iny baka? Aia nareo nivolagna PM tsy voakitikinay? Ah, aia nareo mivolagna fa va Andry Rajoelina mahavita raha matanjaka Andry Rajoelina, ino raha vitan'Andry Rajoelina? Amaizanareo raha raiky fo za, ino raha vitan'Andry Rajoelina? Téléphérique, tsôsa anareo, anareo magnefa io zanakanareo, zafinareo andeha agnefa zo. Ndray tianareo ndray tsy tianareo, c'est comme ça, tsy tianareo boka mivolagna olo mivolagna raha marigny, tsy tianareo zegny. Oui, il prend tout, il donne rien. Il donne rien. Au moins izy nagnamboatra, magnano, ah ty amezako. Nagnino izy niany mahavita magnefa vahoaka, vahoaka andeha modiky ba Madagasikara, andeha hikasy magasin-n'olo. Nagnino izy mahavita magnamia vola niany? Fotony fa en danger, en danger boka izy, magnaboaka vola amizay izy. Il faut tout le temps le mettre en danger volaniko zegny. Eo izy milefa koa. Il faut le mettre en danger. Zegny amizay volaniko aminareo, eran'i Madagasikara, kaza miambigny anareo mpianatra eky izy io. Mpianatra fo tompony raha io. Anareo tsy tompony zegny. Anareo mivarotra bazary ao. Mety aminareo raha mandalo ao. Anareo nahazo bazary tamin'ny Jean-Luc Djavojozara. Isaka niany. Reo karaha mahavita magnano zo. Na ino tsy vitandreo baka. Na ino bazarinareo mbola izy ao fô. Fôtony tsisy olo mana investisseur international aby io tsy matoky le gasy ao izy koa tsy Jean-Luc Djavojozara. Zegny na nambela raha jiaby. Na ino izy tsy mandeha. Nareo volagna PDS mahavita baka. Ino raha vita amy PDS ao? Ino raha vita amy PDS? Nitsangana PDS. Za tsy mametrigny préfet. Fôtony igny olo mahazo ordre izy. Sarotro asan'ny préfet ao. Sarotro asan'ny préfet fôtony haiko viavy iny tsotra marigny zegny. Sarotro asanazy. Ah, magnano mety aminazy mais zavanareo, zavanareo maramila fa tu vois, nivadiky zen reo maramila aby io, ah, même reo force aby io, à part gendarme ny renforcer-ndreo, nagnamezandreo basy, le reste hitanareo mikoragna amle vahoaka reo. Donc profitenareo mama, profitenareo baba, profanareo dady. Anareo jiaby alevanareo salovagna anareo, mandehana amy lalabe nareo. Ne serait-ce qu'anareo miprésenter fo hitananjy radio hoe izy ty mba olo jiaby ataoko mankatia za ty tsy tia za marigny. Eo izy cerveau-nazy afodiny pouvoir anazy io, possible il va s'ouvrir. Possible ça va s'ouvrir. Oh, fa tsisy journaliste mon frère. Oh, fa tsisy journaliste. Azo journaliste jusqu'au tsy atsika magnano lanceur d'alerte eto. Journaliste mavozo, afody journaliste, aboanareo Marcelo, Celo, aboanareo izy. Aboanareo igny vrai journaliste igny, magnambara raha marigny, tsy le misolelaka aby io. Aia artiste, anareo karaha mibabababa artiste, nagnino anareo zay tsy miboaka magnampy vahoaka? Ataovanareo isaka aligny, ataovanareo karaha festival, festival magnadosa Andry Rajoely volagny. Festival magnadosa Andry Rajoely ampitsindra vahoaka jusqu'à maray maraindraigny. Da tsy vitanareo zegny. Fôtony tsy mahazo vola amin'Andry Rajoely anareo. Tsy nandeha solelaka Andry Rajoely anareo. Nagnino nareo tsy fandeha tagnana? Ha? Nareo jiaby magnasary. Or que vahoaka magnamia anareo vola, magnano festival nareo io, mandeha soirée nareo io. Ha? Andry Rajoely mandeha mitsiniky amy soirée nareo. Reo ministre aby io mandeha mitsiniky amy soirée nareo. Magnamia vola anareo, même 20 000 ariary reo mbola losy fo. Non. Niany tournée le dos nareo, olo magnefa anareo. Olo magnefa anareo tournée le dos nareo. Ary anareo maramila koa karaha zegny. Vola ny impôt-ny vahoaka magnefa anareo io. Ha? Vahoaka magnefa anareo volaniko zegny. Zegny anareo artiste, anareo tsisy excuse. Volagny tansimena raha zegny. Anareo tsisy excuse. Ndre ino raha volagninareo? Tsisy excuse anareo. Amare ravina miaro toto fitondrana anareo voalohany ma aloha andeha foyer secret, aloha andeha hagnano soirée ty. Ha? Anareo voalohany ny anty vahoaka miambigny anareo, nagnino tsy ataonareo festival? Nagnino tsy ataonareo soirée agnadosy fitondrana? Ha? Ahery jojoby. Mangigny olo jiaby izy io. Or que namagna reo igny, fa za tsy mijery volaniko zegny. Za tsy mijery. Izy koa ninaka marigny marigny fo. Misy raha mandalo zio Madagasikara, tsisy raha pare ao Madagasikara. Fa hitany masotsika e. Andry Rajoely mila hiala eo, mila miala eo. Io tsisy miamby 12 heures, miamby 48 heures, c'est maintenant. C'est maintenant. Il n'a plus rien à faire à Madagascar. Mila miala eo izy. Vola ava Diego Suarez, zavanareo androboka raha reo io. Anjoboka raha ataondreo fa mpianatra namakimaky raha azy io. Andeha anjoboka raha reo io. Sao andeha agnamia vola mpianatra. Aleva volandreo mpianatra e. Aleva. Tohiza manifestation nareo. Aleva volandreo vangenareo ahomby. Diso karaha io vangenareo vary firy firy gony anareo mandoky mihina mi magnano soirée jusqu'à maray maraindraigny. Hitanareo fa ny manifestation fo zegny. Pacifique, mihina miaraka am gendarme anareo, mira miaraka police anareo, mira miaraka ambilao, volan'adala hoanin'olo misy jery volaniko zegny, volan'olo adala nereo, volan'ny alitra zo. Anareo koa nagneky, ataonareo agnatin'ny paosinareo, ataonareo agnatin'ny labankinareo vola, dikan'izegny anareo nangalatra niaraka reo. Eh oui, donc zegny volaniko aminareo, il faut il faut bouger, il faut bouger, on va plus rien lâcher, il faut bouger, on va plus rien lâcher. Za fa mivolagna taminareo en 81 l'Ethiopie avait la famine, aujourd'hui l'Ethiopie Etat fédéral Ethiopie il y a plusieurs avions, même les les Ethiopian Airlines passent par Madagascar. Donc arrêtez de dire que l'Etat fédéral ne fonctionne pas, l'Etat fédéral fonctionne très bien, il empêche juste votre corruption, il empêche juste votre système corrompu. L'Etat fédéral fonctionne très bien. Pour ceux qui ne savent pas faire la politique, elle ne fonctionnera pas bien. Parce que en général, les politiciens, comme il dit Andry Rajoelina, il faut savoir mentir, il faut savoir manipuler. C'est ça, les politiciens à Madagascar, les politiciens en général. Les politiciens en général. Il y en a qui sont bons, il y en a qui sont pas bons du tout. Voilà. Donc, continuez, continuez cette manifestation, continuez. Il faut pas que les gens qui sont tombés sont tombés pour rien. Maintenant, vous devez vous battre pour eux, pour ce qu'ils ont fait, pour le sang qu'ils ont versé. Lio nariandreo igny tsy nariagna nalatsaka igny, il faut que vous l'honorez parce que c'est pour vous. Ils sont tombés pour vous, avec vous. Donc, miara amle mpianatra jiaby, io tsy université eky fo eky, mpianatra jiaby, anareo mpiasa pneu, mpiasa mandafo katy, hoaninareo katinareo a midi, ampianareo namatsika. Na un moment donné mpiasan'ny banque, mpiasa jiaby, fonctionnaire jiaby, ça c'est pour tous, pour nous tous. C'est pas que pour les, pour, c'est, c'est pas que pour les élèves, hein. Même les handicapés, mettez-leur sur un fauteuil roulant, allez-y sur la route, montrez-leur que vous existez aussi. Parce que vous avez des droits. Vous avez des droits. On vous donne pas votre droit. Vous êtes, vous êtes rien pour eux. Donc, montrez-leur que vous existez. Donc, io tsy grève ny mpianatra, io grève ny eran'ny Madagascar, grève malagasy io agnadoso Andry Rajoelina. Io tsy grève ny mpianatra. Io fa tsy grève ny resaka délestage. Io grève agnadoso Mamy Ravatomanga, agnapetraka izy agnatin'ny prison, agnadoso Andry Rajoelina, agnapetraka izy agnatin'ny prison, ampodindreo vola nangalarindreo jiaby. Les biens mal acquis doivent retourner à Madagascar pour reconstruire Madagascar. C'est ça qu'il faut. Les biens mal acquis doivent retourner à Madagascar pour reconstruire Madagascar. La première chose, on va rembourser les téléphériques. Il y a des milliards et des milliards dans les paradis fiscaux. Il y a des milliards et des milliards. Il y a notre or qui sont partis un peu partout. Ah. Atsika misy volamena. On n'a pas réserve d'or. La France tsisy tanàna misy volamena, reo misy réserve d'or. Avec les réserves d'or, on peut faire des crédits. Mais nous, on adore sous nos sols, mais atsika tsisy volamena, il n'y a pas de réserve d'or. En fait, raha koa fa agnatin'ny coffre, miboaka io mivadiky vy zegny, volagny premier ministre. Et lui, Il est tranquille, izy niany miala, tsisy raha atahorany. Au contraire, tanin'olo jiaby, oh, za premier ministre anakahy ty. Même la famille nazy fa tsy tia izy. Même la famille nazy tsy tia izy. Ah, atsika misy vola. Atsika misy vola. Resaka touriste fo atsika mameno Madagascar. Vola miditra am Madagascar. Eo mivolagna ah magnavakavaka non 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 tsy magnavakavaka. Samby olo misy raha aminazy. Izy koa misy araiky bon ty eh dix pour cent soit cinq pour cent allo mandeha Antananarivo ty soit mandeha Tuliara. Ah firy vola volanareo e. Il faut que ce soit tout transparent. Tout transparent. Ah Nagnino anareo, anareo boka misy, anareo misy laoko, anareo misy zegny, anareo misy la vanille, bon, magnefa impot nareo, impot ty pa, ty vola ambesantrenika zegny amboatra mitabe nay eh, mitabe vita, bon, ty vola ambiny ty tianareo, amboara koa raha tamboarinareo, c'est quoi, ino problème amizay, ino magnavakavaka amizay, et tout ça c'est dans la transparence, aboaka fa ty budget eh, ty volany jiaby eto à Madagascar. Fa tsy zegny fa Antananarivo jiaby tsy mipody eky paquebot avy a Diego milliard mandeha Antananarivo otrino amizay avy azony Diego au contraire olo magnefa patente a Diego Suarez misy katikaty fa tsy mahazo mitondra fa olo agny baka Antananarivo tsy magnefa patente ireo avy amy katikatindreo mahazo vola paf mandefa eh mais il faut arrêter de prendre les gens pour des cons il faut arrêter Izy koa anao DJ, izy koa anao DJ, ampitsinjafo olonao aby igny fa olo ka badoagna. Exactement, tany jiaby Antananarivo misy richesse, resaka agriculture, hein, vous croyez que les pommes de terre ça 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 rapporte pas de l'argent? Hein, il y a pas que ça, ça c'est un exemple que j'ai donné. Samby olo misy raha aminazy ao, samby olo. Etsika fa Nosy Be resaka touriste, voilà. Firy volan'ny touriste boaka Nosy Be mandeha directement Mamy Ravatomanga, tsy mandeha amy gouvernement, mandeha Mamy Ravatomanga fôtiny. Mamy Ravatomanga magnefa fonctionnaire jiaby. Mamy Ravatomanga magnefa fonctionnaire jiaby. Mamy Ravatomanga hitanareo fa misy misy problème amy parquet de Paris fa dossier normal tsy alefan'ny tsy alefan'ny justice malagasy andeha à Paris dossier ny Mamy Ravatomanga maloto. Ah, izy koa nalefandreo Mamy Ravatomanga fa tsy hitanareo ane. Izy tsy alefandreo fôtony vangain'olo jiaby. Andry Rajoelina même anao tsy miala volagniny Mamy Ravatomanga. Qu'est-ce que je te dis? Toi tu fais de la politique, moi je fais du business. Mbola tsy ampy vola nazoko fotony za magnefa magnefa fonctionnaire eto. Vola namezan'i Donald Trump za resaka l'hôpitaly fa nitapany Donald Trump. Izy koa mila mahita tany hafa za. Zay boka tsy hainareo. Izy voalohany volako aminareo zay, normalement Mamy Ravatomanga doit être en prison avant d'être jugé. Karaha zay nde ataony fitsarana Madagascar ao. Mandeha prison tsenika anao avy akao anao jugé. Mamy Ravatomanga ce soir doit dormir en prison. Il ne mérite que ça. Tsy adala Patrick Namosara, colonel Patrick Namosamosa raha jiaby igny. Tsy adala izy. Ary izy, anareo mila preuve zay, zay ty fa nandeha l'hôpital militaire zay volaniko. Zay mahay raha jiaby mandalo ao. Même l'hôpital manara-penitra ao. Zay mahay jiaby raha mandalo ao. Tsisy vola anao, matesa agny. Ambesa zany de tsaboa zany kanefa zay andeha ndafaomba antseniky. Aha. Aha, mbola izy maty eo. Mila vola antseniky rô. Misy araiky nididiagna. Nididiagna, losa an-tragno. Chirurgien ty, nikahiagna. Tsy navy, tsy navy, tsy navy, or que efa lio fa miboraka. Tu vois, hémorragie interne, naty olo igny, tsisy dikany amindreo zegny. Naty nididiagna fo. Tsisy dikany amindreo zegny. Normal zegny ninareo. Mandeha ho azy Madagascar. Par contre ray aman-drenin-dreo, izy koa misy marary, manara-penitra l'hôpital-indreo alefandreo Maurice. Normal aminareo zegny. Ndray reo fo tsy mandeha l'hôpital à Madagascar ao. Reo tsy mandeha l'hôpital à Madagascar fa haindreo fa haindreo système ao. Mandeha l'hôpital à Madagascar, anao mivolagna maty za niany fa velogno. Za koa tsisy vôla, za koa contre pouvoir ty, tsy maintsy maty anao. Exactement! Zay no volaniko, Tananarivo, Tananarivo c'est le pilier, c'est le centre, c'est le centre, je sais que Tananarivo misy raha maro, mais atsika akadalainy reo mpanao politique, le système le central, le club 48, atsika akadalaindreo ampiadivindreo amizay. Anareo volagna Tananarivo tsy victime amy raha mandalo? Normal, exode rural jiaby, fôtony raha jiaby mi-concentré ao baka. Exode rural, olo baka Diego, ah aleo tsika andeha amy 67 ao fa misy vola miditra Antananarivo malakilaky. Or que izy koa nalefanao usine Antananarivo ao, alefanao ela aty, ela aty, zavanareo. Eh général Labomba, eo amizay tsisy embouteillage, tsao tsy hainao zegny baka. Raha mandalo ao, c'est Ravalomanana qui a fait l'exode rural avec je vais ouvrir ça, je vais tout concentrer à Antananarivo, lôsy jiaby, olo jiaby nandeha nilefa tagny. Olo navy tagny amizay, izy rongona igny, aia vola andeha hipodianana, tsisy eky. Eo amizay tô, olo jiaby mifefe ao, fa malitra amizay ao, fa ah igny naviany embouteillage général Labomba, tsao tsy hainao. Ah. Tsao tsy hainy boka. Zany mahita fo zay ny mizaha eto, zay ny mizaha. Na ino tanàna jiaby mandroso. Zay mivolagna ah grève io tsisy tsisy raha dikany. Anareo ni essaye? Ianareo fa tsisy dikany. Essayez d'abord. La victoire sera encore meilleure volaniko aminareo zay. Anareo koa miady igny, miady mafy igny. Agnontany dommage Nelson Mandela n'est plus de nos jours. Tu vois, 27 ans de prison mbola nivadiky président. 27 ans de prison. Miady fo. Ah, olo vola Thomas Sankara ni remplacer ny Ibrahim Traoré. Ah, c'est ça le combat. Possible tsy mahazo anareo niany, amare nareo mahazo. Mais tant que anareo tsy mi-essaye, tsy hainareo le goût de la victoire. Vous savez, vous ne saurez jamais c'est quoi le goût de la victoire. Parce que anareo tsy tia ady. Ny nareo normal. Ah, zay boka tsy andeha hagnano grève, zay avao voatifitra agny. Hein? Firy olo tsy nagnano grève vao maty? Bon, nareo mbelako fa maro message azoko ato, sérieusement misy voilà, zegny izy atsika jiaby mila mitsangana. Tompoko lahy sy tompoko vavy lagnindreo zegny. Mila mitsangana atsika erana Madagasikara zio. Erana Madagasikara. Mila mitsangana. But-tsika magnadoso Mamy Ravatomanga andraiky Andry Rajoely andraiky firongonareo jiaby io. I Lalatiana chut dégage. I Dirikabindreo dégage. Olo jiaby dégage ao. Ambilà olo vaovao. Izy koa mbola olo atolotra ny Mamy Ravatomanga fo mbola dégage koa. Ah. Io atsika kazale kazakadaleny Mamy Ravatomanga, il veut essayer de jouer aux échecs lui. Il veut essayer de faire le jeu d'échecs là. Hein? Ampiadivina olo aty, ampiadivina ary, ampiadivina olo ary. Olo amezanao vola, olo mihina volanao fo azonao Mamy Ravatomanga. Olo mihina volanao fo azonao. Olo mila vola malotonao, olo mila vola nialitranao. Zegny olo azonao fa tsy zay azonao. Zay mamoasa fo la vérité. Ndre menacenao karakory zay, ndre vonianao karakory zay fa fa regnin'ny vahoaka toetsaigninao jiaby fa hain'ny vahoaka Mamy Ravatomanga. On peut mourir tranquille. Ah? Quand je vais mourir, je serai en paix. Azonao zegny? Même anao maty agny, même lolonao tsy tia hitanao. Fôtony ratsy loatra raha nataonao amy fito amy vahoaka malagasy. Anao koa karaha zegny Andry Rajoelina, vandinao jiaby magnaraka anao. On va te t'enterrer avec tes mensonges. Qui aura la honte? C'est tes enfants, tes progénitures. Azonao zegny? Ah. Ok, je vais vous laisser. Oui, monsieur Congo, je te dis, aide-les, aide-les, za volaniko zay, za tsy miady. Za tsy miady amin'olo mon frère. Fa misy raha mandalo à Madagascar ao, aide le peuple. Parce que anao agnisan'ny nifidian'ny vahoaka, anao tian'ny vahoaka. Tu regardes, moi, za tsy olo mivolagna tapitapa alohan'zegny. Non, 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 non. Ampia le vahoaka. Ampia le vahoaka. Indao resa vahoakanao. Anao mahavita magnano zegny Congo. Anao frère anay jusqu'en farany. Zay tsy agnirika aloha vonia ty. Non, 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 anao olo baka Diego ao. Ah, reso, raha fa mangozohozogno, reso vahoakanao. Volagna tsara, ampianara vahoaka anao, volagna amindreo raha tokony mety atao, raha tsy mety atao. Ra anao frère Nefo nde ino raha mandalo, zay tsy melange politique resaka faka entre famille, non zay tsy melangegny fa politique politique, karaha Jocelyne koa karaha zegny, karaha Jocelyne koa karaha zegny, ny an anao milefa, tsy mila milefa, il y a que celui qui ne reconnaît pas ses torts, je le considère comme un imbécile, tout faute avouée est pardonnée. Tout faute avouée est pardonnée. Misy raha tsara nataonareo, misy raha ratsy nataonareo. Zay mivolagno, za tsy magnamia tsiny en préfet ny Diego. Elle reçoit des ordres. En plus, c'est pas facile pour elle. Azonareo? Magnadosa araiky, miala araiky, magnadosa araiky. Elle est forte, je trouve. Tegna forte izy. Tu vois? Ny any fo, mila magnampy anao préfet. Volagno amindre maramila anao. Moramora anareo mivahoaka anaka volagna. Moramora anareo mivahoaka anaka. Ambilanareo ireo magnano manifestation. Encadrenareo ireo. Au contraire, kahianareo ray aman-dreny jiaby miaraka amle vahoaka aby io. Plus anareo maro, plus zavan'olo, plus tanjignesan'olo. Anareo olo be an-tanàna ao. Anareo olo be. Anareo niany mivolagna zegny, olo jiaby mivolagna ah merci e, merci. Nahay raha fo reo ty. Nahay raha reo ty. Fa tsy le andeha hilefa, andeha hilefa zay fôtony mavozo. Non, ka ianareo, ka, ka ianareo président ny mpianatra aby io. Azavainareo aminazy. Ka zazavaigna izy, ty misy vola namezan'i Mamy Ravatomanga e, aleo ka tapitapanareo, non tsy karaha zegny, azavainareo zegny e, politique io, politique, soit il faut être fort dans la tête hein, zegny volaniko, depuis le début za mivolagna aminareo, le pouvoir c'est hum c'est magnifique, mais quand ça retombe là, c'est pas bon, ah oui, la chute hein, tanao nareo manongala montagne igny, sarotry izy igny, anareo koa mijotso ao malaky e. Zegny raha voanareo zao. Zegny raha voa, même anareo artiste mitovy, mitovy, voilà. Za mitsangana, za ankilanareo, za ankilanareo, fa nivolaniko teto, la communication tsy maintsy misy olo mizaha raha mandalo, magnazava raha mandalo. Zay efa nazavaiko aminareo, zay volaniko anareo volagna aminakahy viete anareo, viete anareo jusqu'à 2024 za mbola tagny. Zao tsy hainareo baka zegny. Fa nagnano raha maro koa. Fa nagnampy koa. Nagnampy mpianatra za. Jusqu'à zio mbola magnampy. Sao tsy hainareo baka. A! Zegny amizay volagniko. Anareo koa fa olo nandeha maramila zegny, la communication est l'arme de guerre le plus répandue dans le monde. Même Andry Rajoely mampiasa communication. Izy ma, ma, miribiriba anareo resaka communication anazy, magnambara vandinazy. Désinformation. Za ndraiky mi-contre izy eto. Izy koa tsisy olo mi-contre izy, maromaro zay mi-contre izy, tsy anareo raha mandalo ao. Donc ilaigna koa zay, karaha anareo ilaigna, il faut toujours quelqu'un sur le terrain, il faut toujours quelqu'un dehors, stratégique, logistique, raha jiaby mila mandeha. Azonareo zegny? Imagine antsika jiaby zio sur le terrain, tsisy olo mahita raha mandalo. Anao misaoma foot, entraineur misaoma laboly miaraka aminao? Non, je crois pas moi, je ne crois pas. Hoana voalanjo, tohiza grève. Merci. Voilà, je finis là.